Indomie, ilay paty be mpankafy indrindra raha-tany. Ndeha hiaraka hankafy ny paty Indomie eto am-panaranany Le JT. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. JK Group vous présente. Ni le JT, miaraka amin'ny art de vivre. Immédiat, l'école de l'art de multimédia Mbatomtsangana, téléphone 26 250 86 vous présente alatsinainy fasivy amin'ny roapolo ny volana jolay miarabantsika rehetra mpanaraka ny dreamine tonga soa atao anatin'ny Le JT toy ny mazatra ho hitanao androany ireo lafim-baovao isan-karazany ao ny vaovao hafakely ao ny politika ny sosialy ny fanatanjahantena ary ny vaovaon'ireo trangam-piarahamonina iretin'ny lohatenitsika androany nisy mpampianatra tsy nety niambina ny fanadinana BEPC androany tsy manaiky hatramin'ny farany ny tetikasa fananganana terrain de golf ny mpianatra eny Akatso. Miororo ny ponina no ny asan-jiolahy any Andraisoro. Nivoaka kosa ny didim-pitsarana momba ny raharaha Lazara Zafiarson. Ary ny eo amin'ny fanatanjahantena ny kitrana Analamanga tafiakatra tompon-daka ny tana AFC. Ny eo amin'ny vaovao avy any ivelany dia ho resahantsika ny fifidianana tany Mali, nisy ny lozam-pifamoivoizana ny tranga tany Italia. Misy ihany koa ny vaovao hafakely tondratsika ny Etazonia sy ireto hotely vaovao ireto. Atomitsika eo amin'ireo vaovao sosialy ary miaraka amin'ny Sonia Andrenirina. Manao Sonia? Miarapandritra dia miarapanao ihany koa manaraka ny Le JT. Ny fanadinana BEPC mazava loatra no mibahany eo amin'izay vaovao sosialy izay. Nanomboka androany tokoa ny fanadinam-panjakana faharoa na ny BEPC, saingy nisy tamin'ireo mpampianatra no tsy nety niambina ny fanadinana noho ny mbola tsy nandraisan'izy ireo ny tambo-karamany tamin'ny taon-dasa. Amin'ny ankapobeny nefa dia nilamina ihany ny fanadinana tamin'ny androany. Za zao ohatra hoe taty ihany nanao surveillance tamin'ny herintaona dia réunion préliminaire tamin'ny alakamisy tamin'ny zoma maraina dia niteny ny chef de centre hoe ho avy tsy ho ela araka ny teny ministre tao amin'ny télé zany dia izay ny andrasanay fa ny tena hoe les vacations aloha na amin'ny lafiny anankiray ilaina tsy ilaina ihany hoe tsy voatery hoe misy vacation fa le fitiavana ny ankizy koa zany eo andaniny dia izay ny mampazoto tena mbola tsy azo arany vacation dia atao ihany ny adidy amin'ny tanin-drazana amin'ny sanaka malagasy. Zay aloha zao ohatra dia mbola tsy fantatra mihitsy hoe tsara ilay fanadinana sa ahoana fa dia ankinina amin'ny tompo moa fa miatrika an'ilay fiambenana aloha zany zao manao surveillance dia ataonay aloha ilay izy fa manaraka zany dia fantatritsika eo foana. Miresaka any amin'ny ministère ny finance, miresaka amin'ireo inspecteur d'État izay mety ahatonga ny fahatarany ny fandoavana ny vacation ny BEPC. Amin'izao fotoana iresantsika zao dia efa mandeha ny fikarakarana ny vacation ny BEPC eto amin'ny faritanin'ny Antananarivo. Manana fandaminana hafa mihitsy ny mpianatra sy ny ray aman-dreny rehefa fanadinana tahaka izao. Samy efa nametrapetraka ny fandaharam-potoanany amin'ny ity herinandro ity avokoa ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny, ao ireo avy lavitra ka tsy maintsy voatery eny amin'ny manodidina ny foibe-panadinana eny ihany no misakafo. Mianatra lesona dia avy eo miakanjo dia misasy dia mifoly vao matory.
Enjana be satria izay izy zany lavitra be dia izay zao raha tamin'ny maraina tamin'ny 3 no foy izy nasaiko namerina kely aloha mba mamerimberina faraparany aloha. Tsy vitako ilay mitondra sakafo avy any an-trano. Ilay izy aloha tsy nataoko hoe fa hoentina fotsiny aloha vola dia izay lany aty dia lany dia rehefa tsy ampy dia tsy maintsy manampy indray avy eo. Mbola mitoy ihany ny fitarainan'ireo mpianatra sy mpandraraha sy mpampianatra eny amin'ny Université n'Antananarivo. Mbola tsy mahafapo ny mpianatra ny fivoarany raharaha tetikasa ny fananganana terrain de golf eny amin'ny faritry ny Université n'Antananarivo. Angatahan'izy ireo araka izany ny anafoanana ny didim-pitondrana avy amin'ny primature lefitra mitsahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany tamin'ny 9 aprily lasa teo ny fankatoavana ity tetikasa ity. Rahantsika ary ny fanadihadiana natao Rindra Tahiry. Nampiakapeo ireo solotenan'ny mpianatra Ankatso misy ireo departemanta Isatsokajy ny androany mikasika ny raharaha tetikasa fametrahana tamin'ny malalaka anaovana golf ety amin'ny faritry ny Université izay mahatratra 3.0 hektara. Tsy mbola misy ny fanapahan-kevitra mazava mikasika ny anafoanana na tsy ny didim-pitondrana navoaka ny primature lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany hatramin'izao. Mandra-piandry izay mety ho valina nefa dia mandahatra amin'ny farany sy mitakiny tsy anatanterana ny tetikasa mihitsy ireto solotena mpianatra ireto taorian'ny fihetsiketsehana nataon'izy ireo ny 12 Jolay lasa teo. Voalohany indrindra matony voaka le arrêté ihany ane tena namaritra an'izy hoe affectena l'izy fa raha resaka fotsiny ambony latabatra hoe affectena amin'izy le anina tsisy impact tsany hoe tsisy fiatraikany ka aminay zany ny zavatra voasoratra aloha iny ny tena mitoetra ka iny zany anisany hoe mila annuler ny vice primature iny aloha complice ao anatin'le izy dia io le araka ny tenena hoe na iza mieritreritra hivarotra ny université dia toerina hiatramin'ny farany zany satria ty université mbahoaka ka na inona fanazavana na inona diversion atao dia mifantatra hoe annuler le arrêté dia miverina amin'ny université ny tany université satria mila avy amin'ny tanora ny fampandrosoan'ny firenena zany no izy zany ny olona milaza zany hoe tanora no avy ny firenena ry zareo milaza an'izay kanefa zao natao an'le tanora ka aminay dia mpitarobato vilambavy zany tompoko fa tsy ilaina ety amin'ny anjerimanontolo ka niza hikitika ny tany université niza atao mazava tsara mihitsy hoe niza na inona côté teknika lazainy eo dia izay tompoko dia isoratra amin'ny farany hiady amin'izay hiady ho an'ny tombontsoan'ny université hiady ho an'ny tanora malagasy ary hiady ho an'ny firenena. Mbola manaritraritra kosa etsy andaniny avy ao amin'ny fanajariana sy ny fampandrosoana ny tany fa tsy mbola nisy velively fivarotana tany natao teny amin'ny université nanomboka ny taona 2004 no makaty. Ity velahatany 3.0 hektara ity raha teo dia mbola tany mpanjakana manokana. Profon'izany nahazoan'ny olona sasany titra tamin'ny anarany sy nandraisana fangatahana miisa 300 teo eo. Andalam-piandrasana ny fanapa-kevitry ny fitsarana momba izany ny Rototo ankehitriny. Ivadika amin'ny resaka finoana indray kosa sika Sonia. Misy hatrany ny fahatsiarovana ireo martiora ny finoana, anisan'izany ny martiora Rasoalandy Andriamanantena izay niafina tany anaty Zoy ka anokanana ny andron'ny Zoy isaky ny Alahady 7 ny volana Jolay. Araka ny fanandaminana sy araka ny fandaram-potoana hatrizay dia teny amin'ilay Zoy eny ambody fahatra ny hereny Rasoalandy Andriamanantena martiora ny toram-bato tamin'ny andron'ny mpanjakarana vala voalohany no nanaovana ny fitaovam-pivavahana sy ireo fety samihafa tao anatin'ny andron'ny Zoy ny Alahady lasa teo. Nampatsahivana mpitany narakotondrana Vilaza Soa nandritra ny fanompoam-pivavahana fa tsy fahatsiarovana maty akory no atao mandritry ny andron'ny Zoy fa fanentanana ny velona mba hahazaka fahoriana ary hijoro amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy amin'ny androm-piainany rehetra. Izany no mamartiora ny kristianina rehetra. Isaorana an'Andriamanitra zany satria fotoana indray nahafahan'ny taranaka ambody fahatra rehetra nijoro tamin'ny finoany an'i Jesosy Kristy. Tahaka ilay martiora izay avy eto ambody fahatra nijoro hatramin'ny farany tamin'ny finoanan'i Kristy na dia niafara tamin'ny famonoana azy aza izany. Nisy ihany koa niezaka briky entina manorona laikany lehibe ao ambody fahatra
ka samy mihinandray anjara valopy tamin'izany avokoa ireo tonga niatrika ty andro ny zoy ity ary mbola ho betsaka nietsika atao amin'ny fiangonana ho amin'ny fanatrary ny tanjona lehibe io. Na dia eo aza ny asarotry ny fiainana amin'izao fotoana izao dia naseho anay rehetra, naseho ny voaka an'Andriamanitra avy eto ambody fahatra fa vonona ny hijoro amin'ny finoanan'i Kristy izy ireo, vonona ny hanao ny asan'Andriamanitra izy ireo ary apahany amin'izany ny amin'ny hananganana ny akany lehibe eto ambody fahatra ka dia samy niezaka ny amin'izany fandraisana anjara izany noho ny finoana an'i Kristy, noho ny fanaovana ny asan'ny Kristy ary dia hijoro hatrany amin'izany izahay. Taorian'ny fotoam-pivavahana dia nisy ny fiaraha-misakafo mamaim-poana ho an'izay tonga natrika amin'ny fotoana mba ho mariky ny fiombonana sy fifaliana. Ny tota mirindran-kira sy fampisehonan-tsehatra ity andro ny zoy ity ny tolakandro ny alahady lasa teo. Izay ny amin'iny hiditra amin'ny lafim-baovao manaraka tsika dia ny trangam-piarahamonina miaraka amin'ny Jerry Edouard. Manao Jerry? Manahoana Riza Tahina ary mangasitraka ihany koa anao izay manaraka ny logité amin'ity takariva ity ny Andraisoro no anombohitsika izay trangam-piarahamonina voalohany izany satria dia mitaraina ny amin'ny afitsika ireo jiolahy ny ponina eny antoerany raha ny tamin'ny alina fotsiny izany hoe ny alahady ifoa alatsinainy izao zany dia nitrangana vakitrany roa satria dia trano fivarotana tsena misa roa no lasibatry ny jiolahy tao anatin'izay alina izay. Niteteziny jiolahy tao anatin'ny fotoana fohy ny tsenam-barotra miisa roa teny Andraisoro ny aliny alahady voa alatsinainy tokony ho tamin'ny 12 alina no nitrangana zany. Tokony ho enina teo ireo jiolahy raha ny fanambaran'ireo niaran-doza ankoatra ny sabatra sy ny antsy dia nirongo Kalashnikov roa ireo jiolahy nisy tamin'izy ireo no tsikaritra nanao fanamina mpitandro filaminana. Tato amin'ity tsena ity izy ireo no niditra voalohany na dia fanahin zavatra hafahafa ny tao an-trano dia tsy navita nietsika firy intsony satria haingana ny fanokafana ilay varavarana. Ty zanako lahy ty zany andray sofle tsoka ohatran'izao fa ty ambavany teo ilay sofle tonga dia efa mibasana izy efa tafiditra tonga dia efa mibasana nananazy tena janga izy. Ty vadiko ty zany efa nitapatsangana tetsy ihany dia tonga dia nasiny totondriny telo ohatran'izao io vonto zao le anina vonto nasiny totondriny telo ohatran'izao dia tonga dia natsiny nidaka indramandray dia tonga dia tafapetraka teto dia izy tafapetraka eto tonga dia mbola narahany etsahany indramandray dia tonga dia miakofa ozy izy. Lasa ny vola be antapitrisany niaraka tamin'ny firavaka volamena ny magaga dia nalain'ireo olon-dratsy ihany koa ny menaka, sy ronono ary sigara. Pirofo ny fahantrana lavareny misy eto ve izany ho iatrany ity voatafika ity. Sady mahery fiteny no mahery fietsika ireo jiolahy voatsindronantsy ity mpivarotra ray ity isan'ireo voatafika teo akaiky ihany koa ny tenany vola mahery ny roa hety sy ray tapitrisa ariary no lasan'ireo jiolahy tato. Izy ena niarana nongotra ohatry zao dia zaza vao nahenana iny dia nitsangana teo ambony fandriana dia izy tonga dia vonjeo izy za vonjeo ny antso iny roa dia tonga dia lerany tamin'ny antsy hoe manginy tena mitana basy izy dia intelo izy nanindrona antsy anahy hoe manginy tena ozy izy dia teto tsy no tena mivoaka ny nofokato dia reto. Tanena avokoa ireo mponina eny Andraisoro mangataka ny ametrahana biraon'ny polisy mihitsy izy ireo. Nanao fisafona teny an-toerana ny polisy miboribory-tany fahatelo misahana iny faritriny raha ny vaovao-voaray kanefa nifandisy tamin'ireo jiolahy ihany. Fantatra nefa fa mbola tsy ampy ny isan'ny mpitandro ny filaminana ilaina ny fahamalinana araka izany. Very kosa ny vola be tetsy Antaninarenina tao ny EDBM ny nitrangana izay halatra izay sy ny farany herinandro teo no ahiana ho nitrangana izay fangalarana vola izay eo amin'ny sokatra kosa ny fanajajina mikarika an'izay mindro ny fanazavana izay sy nokaroina teny antoerana. Nanjavona ny vola be tao amin'ny Economic Development Board of Madagascar na ny EDBM Antaninarenina. Andro amaraina no tsikaritra izany fanjavona izany ary tombanana ho vola 100 tapitrisa ariary no nanjavona tao. Araka ny fantatra dia tao amin'ny vatabe na ny coffre misy ny volan'ny guichet unique no mipetrahan'ireo vola. Azo heverina fa ireo nandoavana karazana hetra na recette fiscale ireo titre ireo. Mbola ao anaty fanajajina tanteraka ireo mpitandro ny filaminana nandray an-tanana ny raharaha ka mbola tsy nahazo natatra ofisialy hatreto. Tsy naraisana fanamboavao ihany koa ny teo anivon'ny EDBM. Azo heverina aloha fa olona tsy vahiny amin'ity toerana no nanatanteraka ilay halatra. Tsy nahitana vakitrano mantsy ny teny ivelan'ny EDBM ary faritra isan'ireo voary mihitsy ny amin'ny lalana General Gabriel Ramanantsoa iny. Sikatra kosa fa nisy nanokatra ny vatabe na ny coffre nisy ireo vola be mipetraka ny ayahin'ireo mpanao famotorana. Efa tonga toerana moa izy ireo izay avy ao amin'ny sampana eloka be vava nanao ny fizahana niaraka tamin'ireo polisy siantifika.
eo amin'izay fandriam-pahalemana izay ihany dia nitety ireo faritra mafana ny polisy ny zoma alina no nanaovana izany no nanatanterahana izany ary ny ministry ny filaminana anatiny ny contrôleur général de police Rakotondrazaka Arsène no nitarika nireo délégation izay ny safo ny tanàna amin'ny azo ambara hoe faritra mafana tao anatin'ireo boriboritany eto Antananarivo. Nidina nanao fisafona tany amin'ireo faritra maro teto Antananarivo sy mandinina ny ministry filaminana anatiny ny contrôleur général de police Rakotondrazaka Arsène nialany zoma teo no natanterahany izany sy hanotsidiny ireo fokotany ao anatin'ny farim-piadidiny ny polisy eny anivon'ny boriboritany fahatelo sy fahavalo nanome toromarika sy nankahy ireo polisy miasa alina sy ireo andromaso bokon'olona ny ministre filaminana anatiny. Eo alohan'ny fanetsiketsehana ny fokon'olona amin'ny fametrahana ny tena fandriam-pahalemana fary manaraka izay koa moa rehefa tonga saina koa angeny vahoaka fa tsy tokony ho taritaritin'ny olona any amin'ny sisiny any hanao zavatra tsy mety dia fa izay koa no tena zavatra ngeza be mahatsiaro tena izy fa hoe olo-pirenena mahavita man tokony hanao ny didiny amin'ny tena milalana misy azy indrindrindra hoe manaraka ny toronina moa sy tia ny torolalana ataon'ny fitonana misy. Nahihana amin'ny fisian'ny korotana nandritry ny andro ny sabotsy teo saingy tsy mifandray ny fisafona natao sy ilay korontana no ahina ohatrany ny ministra filaminana anatiny. Namafisina nefa fa ilaina fiara-miasa eo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo andro masom-pokon'olona no jerena akaiky ary asiana fanatsarana amin'ny fomba fiasan'ny polisy amin'ny fotoana rehetra fa indrindra amin'ny alina. Izy arak'izany ny fidirana ny anatelakelatra mihitsy mba hangaronana ireo mety mitetika ny hanao asa ratsy. Eo amin'ireo vaovao avy any ivelany dia maromaro ihany koa ny fait divers izay nitranga anisan'izany ny halatra firavaka sy zava-tsarobidy izay mitetina 700 tapitrisa euro tany Frantsa, misy ihany koa ny lozam-piarakodia izay nitranga tany Italia. Ndeha arahantsika ny sary. Tanteraka soamantsara omaly ny fifidianana filoham-pirenena tao Mali. Nahina mafy ny tsy hatanteraka azy ity kanefa dia nizotra atsakany sy andavany izany ary ambony ny taham-pandraisana anjara amin'ny ankapobeny. Nanatsafidy tamin'ny alalan'ny bilita tokana nisy kandida 720 ireo vahoaka 4 tapitrisa mahery mananjo ifidy eto Mali. Ibrahim Boubacar Keita kosa no voalazan'ireo mpandinika fa mety ahazo vato betsaka indrindra. Le Mali vient de sortir d'une crise. Mila olona atokisana tsara amin'izao fotoana satria nampahantra ny Mali iny krizy lehibe nitranginy. Ambony dia ambony ihany koa ny isan'ireo mpanaramaso tonga teto. Nisy ny avy amin'ny vondrona afrikanina, ny avy amin'ny CEDEAO, ny avy amin'ny vondrona europeana ihany koa. Miaramila ray alina latsaka no nitandro ny filaminana, ny 9 avy amin'ny firenena mikambana ary ny 3 avy amin'ny tafika frantsay. Zava-dehibe loatra izy ity raha tsy nisy fifidianana dia tsy ho tafavoaka ny krizy mihitsy isika. Tokony reare izahay malianina fa navita fifidianana, izay no tokony voan'ny malianina rehetra ka andraisany anjara amin'izy ity. Raha tsy haivina foy dia naharitra 12 volana ity krizy malianina ity, nanomboka tamin'ny fanonganam-panjakana nataon'ny miaramila izay nitoy tamin'ny fangalan'ireo jihadista ny faritra avaratry Mali. Voatery nametra-pialana indray ireo miaramila tety andrenivohitra tao aorian'izay ary nametraka filopo solotoerana. Ny tafika frantsay kosa no nanala ireo jihadista rehetra nitazona ireo tanan-dehibe tao avaratra ireo. 70 no maty ary 10 maro hafa no maratra mafy izay no vokatry ity loza nitranga tany Italia ity. Pino 50 teo eo no niaraka tokony amonjy lamesa teto Naples no izao niaran-doza izao Omalial. Nialan'ny lalana ity fiara fitanterana ity ary nilatsaka tao anaty antsana nandratra sy nahafaty ireo olona tao anatiny. Nantsona ho amin'ny fanadiadiana ilay mpamily ny fiaran-dalamby tao Espagne, voapanga ho namon'olona 20 noho tsy fitandremana izy. Tsy nahiditra amponjy izy kanefa dia eo ambanin'ny fanaraha-maso ny fitsarana hatrany. Voalaza fa adisony ny tsy nanamora ny lamasinina raha tokony hiditra teto amin'ity fiolanana ity. Ity lehilahy 12 taona ity raha teo dia efa hita namoaka sary teo amin'ny Facebook tany aloha nampiseho ny hafainganam-pandeha ny lamasinina netiny. Misy kosa ny olona ny fitaovam-pivavahana manokana ho an'ireo maty tamin'ny loza iny eto amin'ny katedraly Saint-Jacques ihany. Alatra nampitolagaga kosa no nitranga tao a Frantsa tao amin'ny tanànan'ny Cannes. Lehilahy ray mitambasy no niditra teo amin'ny hôtel Carlton nandritry ny fotoana nanaovana fampiratiana momba ny diamondra. Bandana sy kaskety fotsiny no teny amin'ny tarehiny fa tsy niafina tanteraka izy. Tsy nila nampiasa ny basiny akory izy dia afaka nahazo ireo firavaka sarobidy mitentina any amin'ny 700 tapitrisa euro any amin'ny 100 miliara ariary ano any.
ireo mpitandro filaminana izay teny an-toerana dia milaza fa aingana dia aingana ny fandehan'ilay alatra ary tsy nisy navita ninina izy ireo. Io no alatra faharoa lehibe indrindra teto amin'ny tantaran'ny Frantsa. Feno fahatsiarovana tsara ny foko hoy ny Papa François nialan'ny Brezila ao Malial rehefa avy namarana ny GMJ nanoloana vahoaka marobe miisa 3 tapitrisa. Io no fa 20 tamin'ny fiaonamben'ny tanora no toto-saina teto amin'ny morontsiraky Copacabana. Any Cracovie, any Pologne indray ny GMJ manaraka ny taona 2014 i Pologne izay toerana naterahan'ny Papa Johann Paul faharoa namorona ity hetsika lehibe ity. Mbola hiverina ny ivelany isika afaka fotoana foy eo amin'ireo vaovao hafakely misy ihany koa ny vaovaon'ny fanatanjahantena sy ny politika miandry antsika aorian'ny dokam-barotra.